Manona ny fiadanan'ny tompo antsika rehetra izay manaraka an'izao fandarana izao hivavaka isika. Tompon-Andriamanitra io abaray. Misaotra anao izay ny amin'ny fisiany izao fandarana izao indray ahafahanay mifampahery eto dia okanao Jesosy Kristy eto afovoanay tena hoe amin'ny anaranao nanaovana fandaharana dia ny sitraponao ihany no tanteraka. Misaotra Jesosy manatrika anay, manolo-tsaina anay, manodidina ny fanahy masina ao aminay rehetra ho voninahitra ao irery ihany. Amin'ny anaranao no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana, fantatrao ve fa mpandresy ianao ninonina mitranga? Omeko anao ny teny ao amin'ny Romanina 9:5-7 manao hoe iza no asaraka antsika amin'ny fitiavan'i Kristy? Fahoriana va? Sa fahantrana? Sa fanenjehana? Sa mosary? Sa fitanjahana? Sa loza? Sa sabatra? Araka amin'ny voasoratra hoe fa noho ny aminao no namonoana anay mandraka riva, toy ny ondry hovonoana no fijeranay. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra no ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika. Manoatra no ny mpandresy isika amin'ny alalan'ilay tia antsika. Fantatritsika loatra fa Jesosy Kristy ilay tia antsika. Jesosy izay niaritra ny mafy indrindra na tiany daholo, na Yeso, na kapoka, na ratra, ninonina zavatra miseho amintsika olombelona tena noresen'i Jesosy izany. Noho i Jesosy dia mahery isika. Fantatritsika tsara fa hatrany amin'ny fahafatesana ary natrian'i Jesosy ary tena resy ny fahafatesana ary niteny tamintsika izy hoe tadidio izao tontolo izao, izaho efa naresy izao tontolo izao. Ary hatramin'ny fahafatesana ary dia tokony ho fantatrao fa ilay zavatra marary indrindra antsikan'olombelona dia efa voavonjy, efa sitran'Andriamanitra, efa resin'Andriamanitra ianao izay mitondra, mety hitondra an'izany, mety tena hoe mahatsiaro ianao ankehitriny fa tena hoe resy azany, tena ohatran'ny tena tsy hitako intsony izay hitondrana amin'ny fiainako fa tadidio. Androany Andriamanitra mampatsiahy anao fa efa mpandresy ianao, efa nentin'Andriamanitra, efa nentin'i Jesosy ary efa nasehony fa mpandresy ianao ary noho izy dia efa tokony ho fantatritsika fa mihoatra no mpandresy rehetra. Hono ianao ve raha tsy miady dia tenen'ny olona hoe mandresy. Mila miatrika zavatra ianao rehefa hiady ny fiainana. Mila zavatra atrehany ianao mba tena hatsapanao hoe tena nandresy fa saingy izao tadidio. Fa tsy ianao angeny miady fa Andriamanitra. Ampatsiahiviko anao ny fediana izay nomen'Andriamanitra antsika. Ao amin'ny Efesiana 4:9-7 hatramin'ny 7 manao hoe mifaharary ka sikiny fahamarinana ny valahanareo ary mitafy ny rariny ho fiarovatratra ary kiraroy ny fahavononam-panahy avy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo ary ho fanampin'izany rehetra izany dia tany ny finoana ho ampinga izay ahazonareo hamono ny zana-tsipika amin'ny rehetra izay alefan'ilay ratsy. Araiso ny famonjena ho fiarovan-doha sy ny tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Izany no fiadiana atolotr'Andriamanitra amintsika. Tsy mitovy amin'ny fiadiana izay ataon'izao tontolo izao tadidio fa hozy Andriamanitra hoe ianao dia tsy nofa mandrà no iadivantsika, no resentsika fa ilay fanahy eny amin'ny rivotra mierona tahaka ny liona, mitady izay ho harapany tadidio fa io no iadivantsika. Fa rehefa resinao io dia mpandresy ianao. Ninonina zavatra mitranga, tahotra ve resinao, fahantrana ve ho resinao. Manana ny fomba ny Andriamanitra hiarahana aminao tadidio. Fa raha ohatra ka ho takatry ny sainao ny famonjena izay azo anao, ho takatry ny sainao ny fiasan'Andriamanitra, tsy Andriamanitra izany. Fa Andriamanitra mahay mamonjy, mampandresy anao lavitra, mihoatra noho ny eritreritrao. Tadidio anie, fa Jesosy tena tsy namelanao irery izany rehefa mahafantatra azy ianao. Fantatrao ve ilay Jesosy inotsika? Fantatrao ve
ozy izy taminao, ny fiadanako no avelako anareo. Ny fiadanako no omeko anareo, tsy tahaka ny fanomen'izao tontolo izao no fanomeko anareo. Aza malahelo na matahotra ny fonareo. Fantatrao ve fa fiadanan'Andriamanitra no efa nomeny anao, ny ahafantaranao fa mpandresy ianao, ninona zavatra mitranga dia miadana ianao, miatrika ianao. Tadidio ry havana fa ny rehetrarehetra izay nolazain'Andriamanitra teo, tsy hisy mihitsy hoe fiarovany lamosina anao, fa ny fiarovan-tratra, fiarovana ny loha, fiarovana ny tongotra, ny fiarovana ny valana, izay averinao inona avy moa izany, izay no natolona anao ho mpandresy anao. Satria nahoana? Mila miatrika ianao, mila miatrika ny ady rehetra mandalo eto amin'ity fiainana ity. Fa tadidio efa momba anao Andriamanitra. Raha tsy raisiko kely ohatra kely fotsiny anazavaiko an'izay, tantarana pasteur iray teto Madagasikara izay andeha hitoriteny lavidavitra any ambanivohitra any. Dia eny an-dalana izy dia tapaka vaky ny pneu-any. Dia janona izy dia hoe Andriamanitra, fa ahoana lasa tara, tena miandry ny mpiangona, ahoana ity etsetra, adiny iray be izao ny fahatarana vita ilay pneu, nandeha amin'izay izy. No nandeha izy afaka kelikely dia nisy olona maromaro nitangorona teo amin'ny lalana, izy moa tsy nijery fa hoe maika andeha hitoriteny any amin'ilay fiangonana. Inona ny zavatra mitranga hoy izy nareo? Efa tonga tany am-piangonana izy, tany amin'ilay toerana tiany andehanana, faly be ny mpiangona. Tena ive ianao pasteur tonga ihany, tena neverina fa ianao no nitafian-dalo tao fa nalaza be, fa nisy fiara nitafian-dalo. Pasteur neritreritra hoe tena ny zavatra tena maninona ry ahako ny sakana an'ilay ratsy e, naninona no vaky ny pneu-ako e, tarako e. Fa tsy izay ny fitondran'Andriamanitra. Nataony vaky ny pneu mba nahafahana navitra azy teo amin'ny fanafian-dalo. Andriamanitra io rehefa miasa, tsy takatry ny sainao, fa ny fantatra dia izao, fantatrao dia izao, mpandresy ianao. Ninona zavatra mitranga tadidio fa mpandresy ianao. Tsy ny vola ny mahampandresy ianao ka hoe nahazo harena be dia nahafinaritra faly, fa tadidio ry havana. Fa ny mpanam-bola ny akamarony tsy manam-pifaliana sy fiadanana mihoatra anao, izay manana mahatoky an'Andriamanitra. Na tsy manana inona dia mifantatra dia izao, mikarakara anao ilay Andriamanitra. Mikarakara anao ary hafa ny fieviny anao, tsy mitovy ny fieviny amin'ny fihevitra izao tontolo izao. Fa izao, ianao dia mino fa hiteny tahaka ny Davida ao amin'ny Salamo 1:9, 110, manao hoe homenatra sy angovotra indrindra ny fahavaloko rehetra. Iodina izy ka homenatra tampoka. Tadidio fa manana fahavalo ianao, marina izany. Fantatr'Andriamanitra izany. Fa amin'ny fotoanany, amin'ny fombany, homenatra ny fahavalonao. Satria efa mpandresy ianao. Izay manana an' Jesosy Kristy dia efa manana ny heriny mihoatra no mpandresy. Dia misaotra anao mandray an'izany ankehitriny, tenin'Andriamanitra dia fahamarinana ary mila hiainana hivavaka-tsika. Tompo-Andriamanitra io, misaotra anao manome ny teniny aminao androany fa efa nataonao mpandresy izay ninona zavatra mitranga. Ary izahay dia fitaovana mahery eo am-pelatananao, hampandresy ny hafa ihany koa, hampahery ny hafa ihany koa. Misaotra Jesosy satria ianao no ohatra velona ho anay kristianina, maneho fa mandresy ny zavatra rehetra izay eny hatramin'ny fahafatesana ary. Dia misaotra Jesosy manangana anay indray, mamehery anay indray, tena hoe ho fiainam-baovao indray ny fiainanay androany, ho lavitry ny tahotra sy ny asa ny maizina rehetra, fa tena hatsiaro izay fa mpandresy miaraka aminao ilay tianay, amin'ny anaranao Jesosy Kristy nanaovanay izany vavaka izany.